eny amin'ny toeram-piasana eo amin'ny sehatry ny fampianarana. Eny fa na dia amin'ny fialamboly ihany koa dia ampiasaina ny internet ankehitriny. Maro araka izany ireo olona izay miditra eny amin'ireny cybercafe ireny isan'andro. Io jerentsika ny sary makasika izay. Efa zary fampiasan'ny tsirairay amin'ny andavanandro ankehitriny ny internet ary ahitana olona hatrany eny anivon'ny cybercafe ireny. Ny tanora no tena betsaka amin'ireo mpandeha cybercafe izay ary antony maro no ampiasan'izy ireo ny internet. Karaka ohatra hoe email na Facebook na ohatra hoe contacté amin'ny ivelany. Ny avantage amin'ny internet zany mazava-be azy ny fanerasana ivelany izy. Mora mazava-be azy izay ataonao sy zany. Izay no avantage amin'izy izy. Misy ihany koa ireo miditra cybercafe noho ny fianarana ampitain-davitra izay arahany. Tsy vitsy ihany koa ireo ray aman-dreny izay mifampiresaka amin'ny zanany any ivelany ka ny internet no fampiasany izany mora kokoa. Amin'ny ankapobeny dia manodidina ny 20 ariary eo ny minitra eo anivon'ireny cybercafe ireny.